Atolotry ny Orange Madagascar sy Perkins Production ho antsika eto Toliara sy ny manodidina. Spectacle Dona Dona iarahana amin'ny Tansmen sy George. Toy izao ny programa: ny asabotsy 27 avril 2019, bal iarahana amin'ny Tansmen ao amin'ny Étoile de Mer à 21h30. Prix d'entrée 20 000 ariary, réservation 25 000 ariary. Ny alahady 28 avril 2019, spectacle goavana iarahana amin'ny Tansmena Taxi vahiny fa tompo tanàna misy tompony ty fa sy George. Sofokorano anao tsaiko olava viloma. Ao amin'ny Jardin de la Mer manomboka amin'ny 4 ora hariva. Fidirana 4000 ariary, aja 2000 ariary. Spectacle hafa mihitsy ty e, ka mifampilaza tsy ho tara.